Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny alakamisy 8 aogositra 2024 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny zoma 9 aogositra 2024 amin'ny 6 ora maraina. Samia mailo sy mitandrina hatrany isika mpampiasa ranomasina na tsy misy aza ny filazana fampitandremana. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjom-bobaomby hatrany amin'ny tanjon'Angotsy, anorana tandrifin-drahona indraindray, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray ny any amin'ny tapany avaratra, an'onjabe na herin'ny ranomasina. Avo ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra, hahatratra 2,5 metatra indraindray ny any amin'ny tapany avaratra. Tanjona Angotsatra any Mahanoro, andrahona mitsitokotoko, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonjana an'onjabe ny ranomasina. Avo ny onja, 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Mahanoratra ny Taolagnaro, mety hisy orana tandrifin-drahona ny any atsimon'i Manakara. Ho avy avaratra ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora ny any amin'ny tapany atsimo manomboka ny atoandro. An'onjabe ny ranomasina. Avo ny onja, 1,5 hahatratra 2 metatra rehefa manalavitra ny morontsirak'i Taolagnaro. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjon'i Vohimena, ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hahery ny ranomasina. Avo ny onja, 2,5 hatramin'ny 3 metatra, hahatratra 3,5 metatra indraindray rehefa manalavitra ny morontsiraka. Isan'ny rano avy atsimo andrefana. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjon'Ankaboa, ho maina hatrany ny andro amin'ny ankapobeny. Hiovaova ny fisiokan'ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hahery ny ranomasina. Avo ny onja, 2,5 hatramin'ny 3 metatra, fa hihena miandalana izany any amin'ny faran'ny fe-potoana. Isan'ny rano avy atsimo. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjom-vilan'andro, ho maina ny andro amin'ny ankapobeny. Ho avy atsinanana ny rivotra amin'ny maraina ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa izany ny atoandro ka ho 18 kilometatra isan'ora. Tombanana ho avy atsimo ny rivotra mandritry ny alina ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adim-panonjana an'onjabe ny ranomasina. Avo ny onja, 4,5 hatramin'ny 1 metatra, hahatratra 1,5 metatra indraindray amin'ny takariva. Tanjovilan'andro hatrany Analalava, ho maina hatrany ny andro. Ho avy atsimo atsinanana na atsinanana ny rivotra ny maraina, ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray. Ho avy avaratra andrefana na andrefana kosa izany ny atoandro, ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho tona adim-panonja ranomasina. Avo ny onja, 4,3 hatramin'ny 4,8 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjom-pobaomby, tombanana hisy tandrifin-drahona handalo ny manakaiky an'Nosy Be amin'ny maraina be. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina, ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora indraindray ny eo anelanelan'i Nosy Be sy ny tanjom-pobaomby. Ho avy andrefana kosa izany ny atoandro, ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho tonona adin'ny mpanonja ranomasina. Avo ny onja, 4,3 hatramin'ny 4,6 metatra.